Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy voalohan'ny volana aogositra 2022 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata 2 aogositra 2022 amin'ny ora maraina. Hitantsika amin'ny sarin'ny zanabolana ary fa dia milamina ny any an-dranomasina amin'ny ankapobeny raha resaka ny toetr'andro jerena any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny ny manodidina ny Morondava sy Melaky sy Menabe iny no somary misy tangoron-drahona kely miteraka orana tandrifin-drahona, ny aty atsinanana kosa dia tsy tapaka ny orana amin'ny ankapobeny aloha ho an'izay toetry ny andro izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany moa izay toetry ny andro izay, morontsiraka atsinanana. Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana malefaka mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona malefaka ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona malefaka ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy atsimo any atsimon'ny Vangaindrano kosa ny rivotra ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina An'Ojabe indraindray avon'ny onja iray ka hatramin'ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Ojabe ny ranomasina avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny tolakandro manakaiky an'i Morombe. Adino mpanonja na an'Ojabe ny ranomasina avy ny onja aotra faingo valo ka hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Cap d'Ambre hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adino mpanonja ny ranomasina avy ny onja latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hisy orana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any ankafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokon'ny rivotra any ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adino mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny iray metatra.